Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 9 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 10 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina nefa entanina hatrany mba ho mailo mandrakariva. Mamorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angosy, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja indray dia 2 hatramin'ny 2 metatra sasany ary mety hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia anorana miatoato. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho an'i Mahanoro hatrany Taolagnaro dia anorana indraindray. Ho avy avaratra atsinanana handrivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny atsimon'i Vangaindrano. An'Onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 2 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena indray dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana handrivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsinanana. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra ary hisy ny alon-drano avy any atsinanana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akabo dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana handrivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny tanjona Akabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja indray dia antsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja indray dia antsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra ary ny onja be any amin'ny tapany avaratra ka ho 1 metatra sasany ny haavon'ny onja. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana mahalana amorontsiraka Analalava ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia antsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra ary hahatratra 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra amin'ny tendrony avaratra.